Nanana ny ray aman-dreny lehibe tsika, izay anjoro tao anatin'izany i Colonel Fanapera, izay nangatahanareo ihany koa hoe tsy rariny, tsy mety fa rehefa mijoro amin'ny heviny izy tokony avela hiteny. Tonga eto miaraka amintsika izy ankehitriny, niraisiko manokana, niresaka tamiko ary niresena lahatra mba hangatahako ray aman-dreny Fanapera, Colonel Fanapera mba hiakatra ety. Mba hanazava ny heviny ihany koa ao anatin'izao fivoriana eto amintsika izao. Misy zavatra tiako hampahafantarigna antsika avao koa. Io lehilahy io, io ny nagnavotra ahy tamin'ny fagnenjehagna ahy tamin'ny 2002. Ho nisambory aho fe nandositsy ka tsy nihita mandritra ny fito tao. Ka rehefa niavy izy 2002 le fisamboragna ahy, nitadiava aho amin'ny Alameke egny nagnaia, avy eo tamin'ny 2009 rehefa nandray ny fitondrana izy, niala le fitondrana teo taloha de niboaky aho la nanao fety ka misaotra azy izay. Faharoa manaraka an'izay, mikasika an'ity base Toliara ty. Zahay zay manohitra magnaraka an'ireo le vahoaky reo de misy antony. Laha manahaka ahy zao, professeur littéraire aho ka tsy mahatsapa ze tokony hisy amin'ny raheny. Fa misy olo manam-pahaiza siantifika na momba ny fitrandrahana harena an-kibon'ny tany io namoake taratasy namoaky boky iaby am-pelatagnanay io. Ireo olo ireo zany no nilaza hoe tandremo raha toy fa misy fiantraikany, misy ho loza hateraky ny raha toy amin'ny fiaignantsika olombelo. Raha zay anefa, ny tena mampalahelo anay amin'ireto le olon'ny base Toliara reto, lafa rozy zany no magnazava raigna amin'ny vahoaky, teneny fotsiny hoe ingo ny taratasy soniavinareo fa raha hahasoa anareo toy zao ny fandehany. Ka aia le olo ambanivohitra toy tsy mahay taratasy igny ampanaovinao sonia avao ka tsy no manao igny fa mila fagnazava raheo. Ary minoa ahy nareo fa na hatramin'izay tsy fagnazava ro ambaran'i Base Toliara amin'ny vahoaka fa fagnambarà. Toy fanjakana ho trandraha raha toy hahasoa anareo raha toy soniavinareo taratasy toy. Izay zany gn'azon'ny gn'olo matetiky. Fa laha raha ny hazavaigna aminy io, zao anie ny fandehany toy, zao ny fandehany toy, mety ho niresy lahatry olo reo. Tsika lahy ny zavatra tsapanay. Reberebe le vahoaka ka izay ny antony i-insistevanay ary mbola miangavy izahay an'i Président de la République hoe ampanaovo tsara lahy le étude hijery ny faharatsian'ny raheo na sur le plan environnemental izany na sur le plan scientifique.